Tovla iray sahabo 75 taona eo. Novo sambotro ny fokon'olona tao amin'ny fokotany Antanimalandy. Androany latsinainy 75 ny volana Jona, tokony tamin'ny dimora maraina. Raha nivolaza ny revahoaka, dia niditra antsokosoko tao an-tranon'olona io lehilahy io, ary izany indrindra no antony nisamorana azy. Raha nivolaza ny eretompon-trano, dia efa teo ampovoan'ny trano no tsikaritra fa misy olona ao anatin'ny trano io, ary tamin'ny fefy no nidirany fa tsy teo amin'ny vavahady akory. Raha ny vaovao azo teny an-toerana, dia mpamilim-panampy amin'ny zotra fahatelo io lehilahy io, ary monina sy mipetraka eny amin'ny plaque 7 fokotany Antanimalandy. Mitantara ny zava-misy ilay olona lasibatry ny vakitrano. Misy lalana couloir kely midavare de misy neva misy vovato de mipoiry le vovato de vao izy niakatra. De avy izy niankela koroa de avy izy toa de miditra tato an-tranotany. Mety sarina tory teo ambony salon izany de nakitsofoka tao ambany fariana tao avy no teo no nahitanay azy. Mbola tsisy zavatra very anefa aminareo? Mbola tsy nisy zavatra very fa izy voatafita de hitanay. Tsy nidy ve trano sa izy namaky anazy? Ny trano efa mivaha ohatra zao zany ny trano ohatra zao a fa ny vavady mbola nidy. Mbola tsisy zavatra lasa zany? Mbola tsisy zavatra verta. Ok. Hatramin'izay dia voalaza fa fialokalofa ny mpanao ratsy ny fokotany Antanimalandy. Amin'izao fotoana izao kosa efa mipetraka ny paikady mba hahafahana mampandry ny fahalemana eny amin'ny fokotany. Efa misy jolaraindahany roa no efatra teaky ny mpitandro filaminana amin'izao fotoana izao, ary ity lehilahy izay hitantsika amin'ny sarity ihany koa. Dia fokotany Antanimalandy moa zao androany misy mpangalatra tratra teto amin'ny secteur 1 izay mpangalatra afa tafiditra tao an-trano, ka izy mbola tsy zavatra azony fa efa tafiditra tao an-trano izy, ka manao antsoavo amin'ny vahoaka eto Antanimalandy indrindrandrindra fa tsika amin'ny sekitera 7 zany mba hanaraka le paikady zay efa natao namendry zay fokotany, ary mba hanaraka le sistema le formation nomenantsika amin'le mpangalatra, ka misaotra an'ireo vahoaka zany amin'ny fiaraha-mientana fiaraha-miasa, ka mangataka zany amin'ireo sefektera koa mba nao entsy zavatra amin'ny fisoroana ny asan'ny ratsy. Ka efa tonga teny an-toerana ny mpitandro filaminana, nanadiady ny zava-misy sy nijery ny tena zava-misy marina. Efa eny amin'ny mpitandro filaminana io lehilahy vao 75 taona monja io, izay voalaza fa saiky hamakitrano teny amin'ny fokotany Antanimalandy. Andrasantsika ihany koa ny fanolorana azy amin'ny fampanoavana, amoahany ny fitsarana na meloka na tsy ity tovolahy ity.